Tsy fotoana ny fidinana an-dalambe intsony izao fa fotoana fitadiavana vahaolana ho ny governorana ny faritra Analamanga no sady sekretera nasionaly ny antoko TGV eto amin'ny faritra Analamanga R Soarmaka androany. Raha naneho ny heviny mahakasika ny hetsika izay kasain'ny mpanohatra ho tanterahana ny 25 ny volana septambra ho avy izao, izay anaovana fitakiana manoloana ny olona nijery sondrany eto Antananarivo. Fikasana ambolena korotana no ataon'ny mpanohatra ho ny fanazavany izay tsy mendrika intsony iaina ny vahoaka malagasy. Tsy misy afa-tsy ny fampijabahana vahoaka nataon'ireo mpitarika eo anivon'ny fanoherana ho ny sekretera nasionaly ny antoko TGV hatrany. Tsy tokony aporisihana anakorotana vahoaka ho ny fanazavany. Matetika raha vao misy zany fidinana an-dalambe zany tsy maintsy misy foana fanararotana. Ary ny zavatra misy arany dia alohan'ny fampitongavana le 25 dia zavatra hafa mivoizina hoe andoro-tranon'olona ohatrany. Dia tsika hoe mieritreritra raha sanatria misy tranony mpitondra fanjakana anankiray may manam-paharoana akory dia tsy zava-doza ny tranga eto Madagasikara. Fa za manokana hoe dia tsisy ohatran'ny resaka dia tsisy ohatran'ny hoe fandefitra razo any farina anatin'izy fa zany fidinana an-dalambe fanakorotana zany hoe tsy mendrika zany tsy malagasy. Zatra teneko anie dia zao na oviana na izany gouverneur tia tsy maintsy hialy eto amin'ity toerana ity fa ny anotanjoko ary mino fa tokony mba ohatran'izay koa ny olona rehetra dia hoe rehefa mba mialo amin'ny toerantsika dia mba misy zavatra vitantsika tamin'ny firenena. Ka raha mpitondra ny fandimby miala eo mpitondra na oela na haingana fa ny zavatra nataony sy asa izay volam-panjakana sy volan'izay atao hoe investisseur hita mipetraka foana ireny amin'ny firenena malagasy. Tsy mitovy mihitsy Madagasikara sy Nepal ho hatrany nambarany R Soarmaka, governoran'ny faritra Analamanga, tsy manaiky tazapotsiny manoloana amin'ny fanakorotanana eto amin'ny firenena ireo mpitandro filaminana fa tsy maintsy andraina ndraika mifanandrify amin'izany. Ny zava-misy dia mampanahelo izy satria ampijabahana ilay olona. Atraa zany no tena hoe tena raha azo atao miresaka mihitsy hoe aza porisihana ilay olona fa rehefa anao na hoe dia nareo manao. Fa ilay olona porisihana dia rehefa mijabaka ilay olona na migadra na misy mahazo azy na sanatria ary maty raha sendra misy tsy fantatra intsony izay manao anazy tsy hanampy an'ireo olona ireo. Firy zao na sendra mijabaka hoe misy migadra ohatr'izany tavelany ilay olona mampanahelo. Za zany tena miteny hoe tsy fotoana fampandrisihana olona intsony zao tsy fotoana fanakorotanana izao fa ianao miteny hoe tany Nepal tsy mitovy le situation misy, tsy mitovy le zava-misy. Ny mpitandro filaminana tena mbola mandray andraikitra amin'izao ary miaro ny vahoaka sy ny fananana ary tsy mety amin'izany korotana izany na avy amin'izy na sanatria raha misy avy amin'ny na avy amin'ny ilany dia tsy manaiky an'izany korotana izany intsony mpitandro filaminana. Nanamafy ihany koa moa ny sekretera nasionaly ny antoko TGV fa tsy mbola mieritreritra izany resaka mandat fahatelo ho an'ny filoha Anjy Rajoelina izany ireo mpiaradia aminy fa izay fomba entina hampandrosoana ny firenena izay no atao lara-pahamehana mandritra izao fotoam-piasana faharoa izao mba hisian'ny vokatra tsara ho an'ny vahoaka malagasy. Zany ny azo ny tiako ampitaina dia tsy aleo hoe manomana ny zavatra azonao atao amin'izao fahasaranam-bahoaka izao hoe inona no zavatra azonao ampiana amin'ny vahoaka amin'ity fahasarana an'ity dia izay no mba ataonao. Dia osy koa hoe tsy aleo hoe manomana ny 2028 any ny tokony atao. Lasa lany fotoana ianao ka makarary andohanao dia anao 3e mandat ny président anao an'izao. Izahay tsy mieritreritra an'izany mihitsy amin'ny androany fa ny eritreritray amin'ny androany dia hoe ahoana ny mahalala ny rano, ny jiro, ny lalana, ny fahasalamam-bahoaka, ny sakafo hoan'ny vahoaka. Izany manahirana anay androany dia ny infrastructure. Ny infrastructure moa miteraka asa izay manahirana anay androany. Tokony hiara-iasa ho an'ny vahoaka hanome izay vitany amin'ny fanampiana ny vahoaka manoloana ny fahasairanana no ataon'ny rehetra na ny mpitondra na ny mpanohatra ho hatrany nambarany R Soarmaka, governoran'ny faritra Analamanga. Tsy tokony andany andro amboly korotana ny mpanohatra fa tokony hiomana amin'izay ho avy indrindra amin'ny fifidianana taona 2024 raha ny fanazavany hatrany. Handaontsika samy asa mafy na mpanohatra na ny toerana anampy amin'ny vahoaka malagasy raha misy sosikevitra afaka raisina foana. Maro ny mpanohatra efa tonga teto amiko miresaka fa ny azy zany hoe raha misy azo natao aloha dia ataovy fa zany korotana zany tsy handresy lahatra. Ary ny tena olana dia ao amin'ny Facebook ao zany ny fampahana n'inona tena any ary na mpanohatra misy mpanohatra anankiray moa ny tena hoe modiatianareo fa zay zay mibaikoanareo sy ataonareo ka marina ny anazy ao anatin'ilay misy stratégie na mpanohatra na mpitondra fa tsy atao an'izany arangaranga
ao koa ny biby anaikitra zany a tsy mivovo zany tsy mampitabataba zany raha olona teanao fa ny olona raha mizatra tena manomana dia tonga la izy dia hita fa ny olona hany lasa mampirisika mampijabaka ny olona lety anao an'izao tsika anao an'izao fa za miteny aminao fa sorana nyvaoaka malagasy tsy tian'izany kotan'izany tso. Salama daholo e, mba hiresaka kely ray minitra mahakasika an'ity olanjirama ty. Ataoko malaky satria sao dia tapaka eo indray io dia alao ataoko malaky le resaka voalohany raha mahita ary raha miaina sy raha mahatsapa ny fahasorenana mamity fahatapahan-jiro lavareny ity. Samy sorena ary samy tena romotra mihitsy ny olona rehetrarehetra. Nareo za mieritreritra hoe satria zahay manohana fitondrana na Soalimosa manohana fitondrana dia faly anay satria tapaka ny jiro, tsy atopoko, mba samy sorena atsika. Za manokana raha ohatra ka hitako fa tsy nahita vahaolana intsony ny fitondram-panjakana hoe ny croiser les bras ka hoe tsisy fika intsony io, tena mety mba anisan'ny tena nampy an'izay hitaky hidina an-dalambe ny tenako, tena tsoriko zay. Fa hitany masoko kosa nefany ny solution hoentin'ny flou, tena tonga dia priziko mihitsy hoe ny flou satria fa sorena loatra koa ny flou am'zatra atao le jirama hany ka nandray mesure zany hoe initiative ny personnel ny amaha any olana io mitadiavany vahaolana hafa mihitsy fa raha iandry ny solution interne ny jirama zay haitsika tsara fa efa vola toko tsy foroana ny subvention menan'io jirama io nefa dia hitatsika ny fitantanana goragora tao dia ho taraiky etotsika fa tena nandray mesure hitany masoko ny installation an'ireo panneau solaire efa mandeha am'izao reo, hitany masoko reo installation any amin'ny faritany tsy voatery atao Tananarivo any, any amin'ny faritany le 5 mégawatt hitany masoko io, le fitaovana avy any Tamatavy zay mbola ananako espoir zany zay mahatonga na miandry ampitonina io. Fa raha fantatro hoe io fa dia tena tsy nanao ninina ny fitondram-panjakana, tsy nahita vahaolana intsony, mety mba anisany koa mba nilatsaka an-dalambe satria efa aim-bahoaka mihitsy zany hoe besoin fondamentaux ny rano sy ny jiro zany. Fa hitako kosa nefa dia vahaolana, hitako ilay effort ataon'ny fitondram-panjakana nametrahany an'ireto panneau reto dia miandry ampitonina any mbola misy espoir zany. Anisan'ny zatra farany mahasorena ny président io resaka jirama io, mamparary ny sainany io, tsy misy flou zany ka hoe eritreritra hoe andao fa dia ampijaliko rano sy jiro ny vahoakako, tsy atopoko, tsy atopoko. Fa mba hitako nandray mesure izy zay mahatonga na miandry ampitonina io fa mitodika amin'ny jirama hoe accéléré-nareo io vahaolana efa nomeny filoha io, accéléré-nareo fa efa trop le mécontentement ny vahoaka ary tsy fanomezantsiny fa mitodika aminareo jirama zany tena ataovy faran'izay haingana fa efa nomena vahaolana zany nareo io dia ataovy zay hampilamina ny vahaolana io faran'izay haingana ka mampisarika ny vahoaka rehetrarehetra zany amba tsy dia fotoana intsony zao zao efa problème mahazo atsika zao no mbola sanatriny zany hisy fifandonana ny angamba ny tsotra fotsiny ny messageko hoe andaotsika hitaky ampitonina ny jiro mirehatra zay ny tadiavitsika alao mirehatra ny jiro fa tsy sanatria kory amaky ampoule mankasitraka tompoko.